Sim, certo, sì che sono la Spagna perché di sécurité e police. Tutto angambany tokony defensitsika izy nanao satria ity le programme fa tsy fantatra izy moa tena manao an'izay a tsara hoe miara-tapahantsika eto angamba Efa teo izy ka, efa teo izy, eo mihitsy izy. Dia tokony menana azy ny madame ministre zao ny championnatsika eto izy efa ela izy ny championnat Isaorana ny fanomezana fitokisana raisana ilay ndraiky. Sika sa mivorivory foana amin'ny andro androany fa ao raha spoy matina hoana vorona matina nghina avato badio fa ao feriny dia ny fahafahany ty commune ambany vohitaindab dia amin'ny fangerena na koa ny fangerena Kalamanjana sy ny fahafahana amin'ny taim-paritaka avy eto agnao Ramatoa Minitra sy ny mpiaradia agnareo hatreny amin'ny faritra Masiatra ambony tokony le tonontonona indrindra tsika ato amin'ny distrika Lalangina sy ny commune magnodidina tonga soa ny tegnanareo sa totoy bato hita sa latsaka kiato hita handro tonga soa amin'ny aritanin'ny commune ambany vohitaindamby ty distrika Lalangina faritra sy Masiatra ambony ombilay mazava alohany agnareo ho sara mandroso ho sara miverina ny resaka sa tao lava va hatreo no anjara fitaronan-dramatoa presidentiny EPCI makasitraka makatelina tompo kilasy tompo vavy tagna voalohany dia efa fahazakana maro fadimby tatitra fadimby nagnetaka ny hoe mba manaova kaponeva da mangery Kalamanjana na votiririna dia nisy tokoa ny nanao nisy ny ady lavaka fa niaina nisy ny ady lavaka koa nipetraka ny hazo dia veleo dia misy mba manao hiany fa ny sa mangery agnaty kaponeva na mangery amin'ny votiririna na tahazay milobolobo agny fa dia sy avy ny volana me tao 2024 toy dia nisy olo-tegna avy tagny fianarana eky loha laha efa da zay namory anazy say foky tany tatsy zao nataony hoe areo ko raha mangery ia dia io agnay mangery amin'ny takotako milobolobo io agnay haika na mangery agny areo dia angry fa grena ve ko agnay mangery an-dragno dia nilazay moa na lefa mangery agny iny agnareo dia namany mihina tay satria nahoana agnay ka mihina tay koa fa raha fa riana ampilagna ve ko hoanina dia niraza vahitaka aminay teo lefa mangery agna votiririny na mitakotako agny dia fe lalitsy agn-dragno ny tay dia sala mihina tay dia eo agnay dia zay da tokoa dia tay ta tamizay moa ka raha tokoa izao tovolahy dia nasainay oa de agnareo areo moa itety isa-tanàna ilaza mifokon'olo hoe lefa mangery agna votirirya na agna mitakotako agny dia mampinatay ny namana na mampinatay fianakaviana na mampinatay olo satria fery lalita fery akoho an-dragno ny tay dia samy niroso tokoa satria avy reo nampahafaty sanay zay dia tay sa tokoa ny fokon'olo tato koa sa hina tay koa sika dia samy niesaky ny isa-tanàna niady lavaka anaovana kabone sy vita ny lavako dia avy ihany reo teknisiany reo nanao hoe tahatahaky zao fanaovana anazy sy vita koa izay dia natoro hoe raha mba fa misy any moa ko mba mety koa am'izao fotoana zao fa sady tao lavaka dia aro mangery fa natoro ny aby ny fomba rehetra fa nagnana kabone manara-penitra le ko raha atao sa manaraka ny fahasalamana moa dia mba tahatahaka an'izay ihany dia natao hoe lefa tapy mangery dia asiana lavenoa tapy asiana lavenoa dia manasa tagnana dia sarongana koa ny kabone dia efa samy manana izay aby any moa agnay ato madame le ministre aminareo aby tona fanjakana fa dia izao aloha iaviany zao fotoana izao manao hoe afaka mitaim-paritaka ny commune Taindambo rehefa vita zay kabone zay dia
avy any reo teknisiany reo nanao hoe vanambroso koa tsika satria fa misy fandrosoana de fa misy manao anazy io vita sima, misy manao azy ho dalina plastika, misy mba fanao azy koa dalina samplasta, de fa mbroso koa amin'ny fomba ara moderna koa zao ny atao fokon'olo ato am'izao. De reo tany fagirena taloha aby reo lobolobo reo zao de fa nasaina sasany atao tanimboly, sasany mba atao fitrena satria talohany moa nidra tanàna raha tabasaky misena satria agny very mangeriko dia zao de mba fa madio aby nidra tanàna fa tany fambolena agny. Dia izay mariky izay fahavitany zay dia koa ny fokon'olo hoe anoatsy agninagny komity mba hitandroana zay fahadiovany zay. De misy komity roa isa tanàna na isa toerana isa nakabine mitagna zay fahadiovany zay de reo mitarigna fokon'olo hoe atsika zay iaina am'izao fa nahavita ny kabine fa dia ho tana atsika mandraky ny ela amy taranaka fandimby agny zao fahadiovana misy amitsika zao fa dia ireo komity reo manaitaita ny fokon'olo hoe tiany elako raha atao vita de atrikany atsy magery fa sa atao taky ny taloha hoe apetraka ao am'izao dia fa miaina am'izay moa gnay izao fa dia tahatahaky zay ro fepetra sy zava-misy ato tena faly agnay mba hitanao ndrindra ievianao famagery zao fa dia ny teny tokony menay angamba de itoy mandraky ny fampitohizany tagna fandimby azy zao fahadiovana misy fokotany sy tanàna ndrindra communauté-ndamo zao fa dia tahatahaky zay angamba mba resaka tsotsotra tsiavana be ny andray fitarona le tiako ako magitakitaka sady matahotra satria megna sa mahitanareo raha aman-dreny manakaza sao sady matahotra fa dia ataon'olo mitarogno moako de mitarogno lako raha sa mahaiko dia apetraka avao mitaroko ny avy ke de diso ke dia slokakilany koa de misaotra ty menakava. Tompoko lahy sy tompoko vavy, voalohanteny dia ny fisaorana an'Andriamanitra nanomentsika ny fahasalamana, ny andro androany, ny tahy atsika tonga soa eto amin'ny ty toerana ty. Faharoa dia miarahaba sy misaotra manokana anao Ramatoa-Minisitra amin'ny fahafoizanao fotoana mitsidika ity komina ambanivohitry Taindambo ty. Raha araka ny tantara dia ianao no olo-mpanjakana ao amin'ny gouvernemanta tonga voalohany teto amin'ity komina ty. Izay no isaoranay anao manokana fa raha ny fiainana tokantrano moa toy ny fiainana tokantrano moa ty fireneny tya ao ny ray aman-dreny ny filoham-pirenena izay soloanao tena dia ampitao amin'ny fisaorana izay namela anao hamonjy sy hamangy anay aty. Maro ny komina zanaky io filoham-pirenena io nefa nosafidinao manokana ny tonga nitsidika anay eto dia isaorana lehibe anao zany fahatongavana zany. Isaorana koa ianareo avy ao amin'ny région Haute-Matsiatra izay tsy namela anay rery tamin'ity andro an'ity fa tonga nanotrona anay eto. Raha ny zavatra tianao angatahana angamba no lazainy eto ao daholo dia maro dia maro fa tsy ho lava resaka satria ny fotoana koa fohy dia fohy ny ananatsika fa dia mamerina ny fisaorana anao Ramatoa-Minisitra amin'ny fahatongavanao eto amin'ity komina ty. Ny anay ny vahoaka efa hitanao ny ialako tsy ny faharoa fazafady fadiny somary vitsivitsy ny olon-dehibe izay tonga eto androany fa ny mpianatra no maro satria ao anatin'ny fotoana fiakarany vary moa amin'izao fotoana zao Ramatoa-Minisitra dia mitondra ny fialan-tsiny ny ray aman-dreny sasany izay tsy afaka nanotrona atsika mianakavy eto fa mety mbola misy koa ny tanàna moa somary lehibebe somary lavidavitra tsy maintsy hoe mbola nanao ny asa aman-draharaha izay vao namonjy eto. Tsika moa fotoana manapetra ianao mbola misy programma betsaka izay ataonao araky ny adidy amanandraikitra izay betsaka sahaninao dia tsy afaka ny hoe ho atao atoandro zay vao atomboka ny cérémonie eto fa dia alana tsiny fa mbola betsaka ny olona izay any an-dalana any izay mamonjy an'ity komina ty amin'izao fotoana izao fa ny mpianatra moa zany nefa tonga aloha eto dia alana tsiny fa tsy hoe
nisy mpanotrona atsika mianakavy fa betsaka ny mbola ho avy zay hanotrona atsika. Ny azony teneniko lazaina farany dia ny vahoaka ny Taindambo dia mangetaheta ny fampandrosoana ho an'ity commune ty, ary izay no antony naharesy lahatra nay mianakavy nanao an'iny fialana tao anatin'ny fahalitoany iny, ary efa ohatra azo tsapaitanana ny fahavitanay niaraka ny famerenana ny rano teto amin'ny commune. Mbola vonona ry zareo ny hiara-hiasa amin'ny tsika mpitondra, indrindra amin'izay mpiara-miombina antoka amin'ny fametrahana an'ireo rano isa-tanànareo, fa ny any Angatahanay dia mba ny hahatongavany fitaovana eto an-tanàna hiarahantsika mametraka. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ramatoa minisitra, mbola mamerina fisaorana ho anao, misaotra indrindra tompoko. Dia mbola teritsika aloha ny fisaorana an'Andriamanitra no navondrentsika eto amin'izao andro firavoravona izao, ary dia faly miarabantsika rehetra zany vovolany eto. Dia andro firavoravona tokoa satria dia mankalazaintsika androany zany ny fahafahan'ny commune ny Taindambo amin'ny Tainy Paritaka. Commune Taindambo atao amin'ny district Lalangina, faritra Matsiatrambony. Telo volana latsaka kely teo izay tokoa mitalia amin'ny commune Soahindrana, nankalazaintsika ny fahafahan'ny commune Soahindrana amin'ny Tainy Paritaka. Dia napetraka amin'ny fanontaniana hoe iza no commune faharoa, iza no commune fahatelo, sanatria hoe izy commune iady ny farany hiala amin'ny Tainy Paritaka. Dia tsy nataonareo ambanin-javatra izany fanamby izany fa dia io ianareo afaka vetivety amin'ny Tainy Paritaka, fa dia tsy nisy nanao geria intsony raha finoko an'ilay solitenany fokotany teo, fa tsy misy intsony zany moa ilay geria. Fiteny hafa kely ho ampiasaina indray zany hoe rehefa ny faritra Matsiatrambony zany dia hoe geria fiteny an'ny zavatra iny. Dia ohatrany hoe toa hoe mitsidika Tsoatsiko ny commune fahatelo ho afaka amin'ny Tainy Paritaka eto amin'ity faritra Matsiatrambony ity. Dia misaotra anareo be dia be izay atao amin'ny Fond d'appui pour l'assainissement sy ny ONG Miartso, fa dia tsy nataonareo ambanin-javatra mifanaira nentinay fa dia taitra tokoa ianareo rehefa mitairina ka izao niala amin'ny Tainy Paritaka izao. Tiako amafisina nefany fa fanokafana ihany izay fiarana amin'ny Tainy Paritaka izay, fa mbola be ny fanamby atao anatin'ity hetsika ity, toy ny fanotsarana ny kalitao. Efa fantatra nefa nareo efa niana tsara koa satria efa niana tsara ny kabone sy ireo akorafin-javatra miantoka ny fanadiovana sy ny fidiovana maharitra, izay antoka ny fampisoana na ara-pahasalamana na ara-toekarena. Mbola mafisiko ihany mantsiny fa nefa sy ny ONG Miartso dia mandalo ihany fa ianareo ny tompony koa manatena zany fiara-miasa eo aminareo amponina sy ny tompona araiky tsatsokajy sy abaratongany atotosa ny faharetan'ny tombotsoa efa azonareo, ary dia mirary antsika rehetra ho lava andro iainana ahita ny fanatsarana sy fandrosoana rehetra azo atao anatin'izao hetsika iarahantsika amin'ny firenena manontolo fa tsy atao Madagasikara ihany ho an'ny fanadiovana sy fidiovana zao, ka ho firenena modely afaka amin'ny Tainy Paritaka tokoa ny ety Madagasikara malalantsika ity. Samia tany Andriamanitra, saotra tompolahy, mankasitraka tompovavy. Misaotra indrindranao ramatoa filohan'ny mécanisme de coordination des programmes FAA. Faly miarabanareo, faly dia faly tokoa mandray fitenenana eto satria andro lehibe ho anareo izao zavatra ankalazaintsika zao, fa azo lazaina fa andro lehibe ho an'ny firenena malagasy tokoa satria ezaka lehibe izay tena mahamaly ny etaeta fototra nasehon'ny vahoaka hatramin'izay dia le hoe mba hanana fiainana araka ny ara-dalàna, ary tena mamaly ny hika avy amin'ny boaka ray manontolo hoe mba jereo ny sosialy-mbahoaka, ka izao dia lazaina fa tena
fanehoana-pahabe maso fa karakara ny sosialim-bahoaka itsika mianakavy mikarakara ny sosialim-bahoaka itya ministera anankiray zay isorana manokana ary deraina manokana satria ministera izay tena maneho an'izay le hoe fahavononana fanolora-tena tsara ny afatarana azy satria mba fampirisehana azy anao bebe kokoa mihoatra n'izay efa nataony mba isorana azy ary ampahafantarana anareo fa misy izy ary efa nilaza izy fa vonona ny iara-iasa amintsika. Ny teny faharoa zay tiako ampitaina eto dia izao: ny tanjona zay napetratsika ho tratra dia ny hoe ametraka olona zay manana toe-tsaina vaovao, toe-tsaina zay miteraka toe-pietsika ho an'ny fandraisana andraikitra iasa ho an'ny fanovana ny fiainam-bahoaka miainga avy amin'ny filana fototra dia ny rano fisotro madio, ny faradiovana, ny fidiovana, ny fahadiovana. Izay no tsara apetraka amintsika andrindrindra ho atsika zay tompony andraikitra hoe ny natao dia le voalaza ny ramatoa prezidanty teo hoe nanao fanairana efa tao aminareo le izy fa nipetrapetraka fa dia niara-ny asitsika ho taitra natao an'le hoe déclenchement ka le déclenchement dia tonga atsika ho an'ny engagement fanolora-tena iova ho an'ny asa amin'ny fahazahoana ny filana fototra. Fa voalazany ramatoa prezidanty teo fa fanairana iny fa avy eo zany rehefa taitra dia aoka tsy atoritsony. Ny fiteninareo azy aty ngamba hoe tsy apoditsony angamba raha tsy diso fa mba zay moa fa nanao fanentanana tatya dia andriamatoa chef de région nareo mihitsy nefa nitondra teny hoe ahoana ny le teny fanairana ka ngamba le oarina koa ny mety amerina an'izay le teny fanairana zay avy eto aminareo ary araka nylazay ramatoa prezidanty moa dia mianatra foana zay mahazo vocabulaire vaovao foana zay dia ireny no entinay any amin'ny faritra hafa ka dia izay ianareo zany efa nilasa hoe roso ty fa tsy apoditsony ka ny toetra azotsika dia aoka tsy apoditsony le toetra tsara efa azotsika le fanolora-tena efa nataotsika dia tsy apoditsony ka tsy vita androany akory le asa fa dia ianareo zany tokony hiparitaka eraky ny faritra. Lazaina amintsika eto fa fifaninanana masina eran'ny Madagasikara satria ny tanjona dia hoe ny Madagasikara ray manontolo no tokony tonga ohatra nyty commune ty tsisy fangerena akalamanjana tsony. Ka io zany tsy maintsy midina hoe ny fanampy angatahana ao atanareo zany dia ity faritra misy anareo ty dia ho voalohany zany amin'ny hoe ho tonga faritra tsy misy fangerena akalamanjana tsony. Ka efa eo aminareo zany ilay ady ilay fihediny hitondrana an'izany ary nareo moa zany efa nanao entraînement nanao an'izay guéria zay tamin'ny zavatra hafa dia lasa nareo zany manao tsy ady anaty akatatsony fa tena ady eran'ny firenena zany eran'ny faritra fa tsy isy tsony ny commune na district mbola isy olona anao an'izany fangerena karamanjana. Ka zay zany fanampy napetrakintsika misaotra anareo rehefa navita an'izao dingana voalohan'izao fa dia efa misaotra anareo sady amin'ny dingana rera zay mbola ataonareo reto zany dia angamba manamafy eto ny fisaorana ny ramatoa minisitra izay mitarika atsika amin'izay le hoe hetsy-pirenena lehibe ho any amin'ny hoe Madagasikara afaka amin'ny fangerena kalamanjana ary Madagasikara efa nandehany amin'ny lalan'ny fandrosoana. Dia misaotra tompoko vavy, misaotra tompoko lahy.
dia misaotra n'Andriamatoa préfet n'Andriamatoa coordinateur national durano zany tsika. Voalohany dia miarabanao Rahabato-Minisitra tonga soa ato amin'ny district Lalangina. Sy nataonao ambany zavatra zao androandroany zao na dia be aza ny didy sy andraikitra dia tonga ianao amin'izao fivoarana fandrosoana miditra ato agnatin'ny district ny Lalangina amin'izao ny fialana amin'ny tany miparitaka izany. Miarabanareo koa avy any amin'ny région zay tarinao Andriamatoa préfet de région sy ireo namanao rehetra tonga manome voninahitra zao lanonan'izao. Ny teninay dia sotra satria tokony hiatrika eto Andriamatoa solombavam-bahoaka nefa noho ny adidy sy andraikitra misy zay tsy azo ialana any Antananarivo dia nandefanay eto solotena azy. Dia mampita ny havatra amintsika rehetra. Voalohany dia miarabanao Andriamatoa ben'ny tanàna sy ireo président pokotany rehetra hoe amin'izao nazahoana ny andro roany zao satria anisan'ny rerea ny district ny Lalangina izao safisiany tay miparitaka Ankalamanjany Isony ato agnatin'ny commune Taindambo. Dia miarabanareo rehetra zay miarabanareo vahoaka koa. Faharoa dia ny teny atao Rahabato-Minisitra dia fantatra fa izao kabary nataony ben'ny tanàna teo zay ary ny fahita-maso azy dia heli-patrana ato agnatin'ny district ny Lalangina ny tsy fisian'ny tay miparitaka Atsoasy ary heli-patrana ato agnatin'ny Haute-Masiatra Ray Manontolo satria tokoa ny teny manao ny hoe ny fandrosoana olo sahala midiny omby midiany tombotagnany midiany tombopeny eto tombotagnany eto Taindambo agnorika ny commune hafa fa ireo ben'ny tanàna maromaro eto dia mba agnorika ny dian'ny Taindambo koa. Araka izao tizer mba tsy maintsy lazaina aminao Rahabato-Minisitra fa matokisa ianao fa tsy andrivaka ranombilondoha ny commune ato agnatin'ny district ny Lalangina fa hiezaka anao tahaka storany Taindambo zao hampandrosoana ny Madagasikara Ray Manontolo sy teo farisa Masiatra Ambony district ny Lalangina. Izay ny fohy, izay ny lava fa dia misaotra antsika rehetra miarabanareo eto Taindambo ny tegnanay ny solotegna ireo vahoaka Ray Manontolo ato agnatin'ny district ny Lalangina fa dia soanareo fa afaka tamina retiny fa retiny zany tay miparitaka zany soanareo fa afaka midio satria fahadiovany sy fisian'izany egnegnelagnela-drindriny araky ny tenin'ny solotegna pokon'olo teo ny président pokotany teo ny hoe raha avy miditra tanàna dia leky ny tany andeana atahorana maimbo aby ny tanàna amin'izao anefa tsy izany fa efa mahazo miaina tsara ny orona raha fa niditseto zahay fa mba nitetitety tagna amin'ny vodivalam-body voasary igny taty Antsinanana ty tena hita tokoa fa tsy misy fa dia miarabanareo rehetra. Makasitraka tompokilay, makasitraka tompokara. Angamba tsy dia lahateny na kabary loatra no ijoroko satria efa nisy ny mpandahateny teo ary mbola ho avy eo koa Rahabato-Minisitra zay efa andrasantsika ny afatrafatra ny toromarika sy zavatra rehetra zay ho ambarany amin'ny politika zay entin'ny fanjakana manatsara sy mitsinjo ny sosialim-bahoaka fa na izany na tsy izany nefa dia tsara ny ampahafantarantsika ny reto ray aman-dreny zay tonga manome voninahitra ity androandroany ity eto amin'ity commune ny Taindambo. Maro dia maro tokoa ny ankizy eto satria zavatra ianarana koa zany dia tsara ny afantaranareo raha izy fa tonga eto ny ministry ny rano izy sy ny fidiovana ary ny fanadiovana Ramatoa Joanita Ndray Mananjara zay tonga eto amintsika ampiasain'izao
miaraka amin'ireo mpiara-miasa rehetra aminy misaotra betsaka ramatoa minisitra. Maro izy ireo mpiaradia aminy satria andro ray lehibe tokoa ny androany dia aroso fantatsika eto ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny ramatoa minisitra. Ao zany ny directeur de la promotion de l'hygiène zay miaradia amin'ny eto kila. Eo ihany koa ny directeur de l'assainissement zay manana ny vavandraikitra amin'ny lafitry ny assainissement sy ny hygiène voalaza teo zany. Eo ihany koa tsy zoviana amintsika fa mety tsy vahiny amin'izany isika ny tale paritry ny rano sy ny fidiovana ary fanadiovana eto amin'ny faritra Matsiaka ambony. Andriamatoa lehibe ny faritra dia naniry dia naniry tokoa no hoeto amin'ny ty lanonana androantika nefa no ny adidy maro zay mandraikitra azy dia tsy afaka anatrika an'izany izy fa dia misy ny secrétaire général ny faritra zay tonga eto misolo tena ny lehibe ny faritra ny Matsiatra ambony. Satria ato amin'ny district ny Lalangina no atao izao lanonana zao dia tonga eto ihany koa misolo tena ny lehibe ny district ny lefitry ny lehibe ny district ny Lalangina. Vona rehefa tenenina teo Andriamatoa assistant parlementaire ny député ny Lalangina zay misolo tena ny Sombavahoaka. Eo ihany koa satria zava-dehibe mikasika ny fahadiovana sy ny fidiovana ny androany dia eto ihany koa zay nandray fitenenana teo ny coordonnateur national ny Dioranosha zay nandray fitenenana teo azafady monsieur le coordonnateur. Kasangana koa ny coordonnateur régional. Eo ihany koa ny coordonnateur régional zay miara-miasa amin'ny mpandindra nationaly. Ao ny président du mécanisme de coordination du programme FFA zay nandray fitenenana teo ny représentant ny amin'ny niveau ministère ny directeur de programme miaratsina azafady indrindra to io ambany io. Eo ihany koa ny coordonnateur du CRTS ao arinao zay angambany amin'ny ankapobeny fa tsy hoary tanisana daholo fa reto vahiny zay mpiaradiriny ramatoa ministra no tsara nampahafantarina atsika satria ireo no angady nananana zay voalaza rehetra teo sy vina ahitana an'izao ezaka ataony fitondram-panjakana amin'ny ady atao araky ny kabary teo amin'ny tay miparitaka ao anatin'ny commune ny Taindambo. Tsara na dia zany aza ny mahafantatra fa tsy ty commune ity rery ihany no efa nanaova ny fanjakana zany ezaka zany fa maro ny commune natao anatin'ny faritra Matsiatra ambony zay iasany tetikasa zay tarihan'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministry ny rano dia voatselakory no natao ihany koa ny lanonana toy izao ho fanetanana sy fampahafantarana an'izany ady zany tao amin'ny commune rural ny Sohindrana tamin'ny volana vitsivitsy zay. Ka ny zavatra ho ampitaina ho antsika rehetra dia zavatra anankiroa ihany. Voalohany ny fiarabana aloha ny commune ny Taindambo zay tarihanao Andriamatoa be ny tanàna araky ny lahateny sy ny kabary natao teo dia afaka amin'izay tay miparitaka manerana ny commune zay adidinao. Tsy resaka betsaka amin'izay fa ny zavatra tiana ho ampitaina angambany dia hoe aoka mba tsy ho zavatra napetraka vetivety izany ezaka izany satria tompo-tandraikitra maro ny fanometanana ny avy any amin'ny fitondram-panjakana ny ety fotony
hatrany amin'ny fokotany no nanao an'izany ezaka lehibe zany ka ny afatrafatra avy aty amin'ny faritra sy ny préfecture dia ny hoe aoka zany zavatra efa tafapetraka zany araky ny namboamboasan'ny monsieur l'assistant parlementaire azy teo satria araky lazainy dia efa nitsidika sy niodikodina tany izy dia nanome isa ambony dia ambony fa petraka tsara ny paikady zay fa napetraka ka izay mba afatrafatra mba hitoizany hatrany mandavataona ary anatsara raha azo atao zay zavatra efa napetraky ny fanjakana zay mba ho fanasoavana ny vahoaka indrindra ho amin'ny lafin'ny fahasalamana ka hitondra ny fampandrosoana ato anatiny ty commune ny Taindambo tia indrindra fa ny distrikany Lalangina raha teo tonga manotrina atsika eto ny ben'ny tanànany Voamba manaraka azy ao ben'ny tanànany Renjato Est manaraka azy ao ben'ny tanànany Androy manaraka azy ao ben'ny tanànany Safata manaraka azy ao ben'ny tanàna Lefitra Akerana Ambohimasoa manaraka azy ao ben'ny tanàna Lefitra ny Ambalakely manaraka azy ao ben'ny tanàna Lefitra n'Ambalamasoa afara ry voatiana samenda loha moa raha matao ben'ny tanàna Lagnanindro sady présidente ny PCI dia manararaotra eto satria vahiny tonga aty amin'ny distrika Lalangina ianareo raha matao ministra dia le hitarona dia ny apela rotaronina misy raha kelikely ato atolotra anay zay no ela tokolasy tokovavy fa dia hita ary tsapa zany madame le ministre fa mifanoana ary miara-miasa ao anatin'izany OPCI zany ireto ben'ny tanàna reto ny profo dia tafaraka eto daholo izy ireo mifanome tanana mifanotrona ka dia akasitrahana izay fiarahany zay ka dia nitohizany no iraritsika mba ho amin'ny fanatsarana hatrany ny lafin'ny fiainam-bahoaka ary indrindra ny fampandrosoana ato anatin'ny distrika ny Lalangina makasitraka tompolay misaotra tompovavy komity ny fahadiovana avy ato amin'ny fokotanin'ny Taindambo mandrosoana reo Por
Sekolah tanura mateku, terlalu sampah lampan, nara nata dem.
Ramatoa Ministra. Andriamatoa Préfet ny Fianarantsoa, Ramatoa Sekretera Général ny faritra Matsiatra ambony izay misolotena ny Andriamatoa lehibe ny faritra, Ramatoa lefitry ny distrika Lalangina sy Vohivary, tsy fantatro fa tsy voalaza teo raha mba afaka mitsangana kely mba ho hita azafady. Andriamatoa assistant parlementaire ny Solombava-bahoaka, Andriamatoa mpandrindra national ny Diorano Wash, Ramatoa filohan'ny fandrindrana ny programa ny FAASy Andriamatoa Talehan'ny programa izay miaradia aminy, ianareo rehetra tale ny sampandraharaha na avy any Antananarivo na avy ao faritra Matsiatra ambony, indrindra fa ianareo izay solotenan'ny ministera Rotota izay miara-miasa amin'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy fidiovana, dia ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Ianareo ben'ny tanàna izay tarihin'ny Andriamatoa ben'ny tanàna ny Taindambo sy Ramatoa filohan'ny OPCI, ianareo manan-kazy civil sy miaramila, ianareo ray aman-dreny ara-drazana na ara-panahy manatriketo, ianareo mpanabe, ianareo tsy fantatro nefa voalazako teo ny lehibe amin'ny fokotany rehetra, tompoko lahy sy tompoko vavy. Anatin'ny hafaliana tokoa no entiko miarahaba antsika rehetra tafavory maro eto androany satria andro lehibe ahafahantsika mankalaza ny felan'ny ty commune Taindambo ty amin'ny fanaparitiahana tay manerana ny tanàna. Zava-dehibe izany ka dia isorako ianareo eto amin'izany commune izany. Misaotra betsaka anareo tsirairay, tompon'andraikitra tsirairay izay voatanisako teo, indrindra fa ianareo izay tompon'andraiki-panjakana aty an-toerana, manomboka aminao izany Andriamatoa Préfet an'ny Fianarantsoa, manarakaraka ny faritra Matsiatra ambony, ianareo aty amin'ny commune sy mifokotana, indrindra fa ianareo rehetra izay mifanometanana, tao moa ny ONG Miarintsoa izay niara-ny salahy taty aminareo aty fotony taty amin'ny fokotany rehetra, niaraka nanentana ny vahoaka rehetra taty, nafahana ny roso tamin'izao fomba izay ataontsika hoe tsara dia tsara tokoa, satria ahafahantsika mampandroso ny toerana izay misy atsika izany. Misaotra betsaka ny FAA ihany koa satria zareo no nahafahantsika nahita an'izao tetikasa izao ary nahatonga antsika toy izao androany. Misaotra betsaka ihany koa ny Diorano Wash moa izay manentana tsy tapaka, ary ao anatin'izany Diorano Wash zany koa ny ahitana fikambanana maro samihafa, ianiarana ny ministera maro samihafa ihany koa, mandrindra n'izany atao hoe fahadiovana sy fidiovana any fotony ka hatrany an-tanàn-dehibe izany. Tsy haiko ny tsy hisaotra ianareo rehetra mpiara-mombonantoka amin'ny ministera izay tsy voatanisako teo, na eno solotenan'ny consul de France, fantatro raha mba afaka mitsangana koa izy to, saotra betsaka to. Ianareo mpiara-mombonantoka rehetra, satria izao fiarahantsika izao dia manamarina tokoa fa tsy mametraka an'izany andraikitra izany samirery amin'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy fidiovana ianareo, fa dia miara misalahy tokoa amin'izany sehatra izany, ahafahantsika mahazo vokatsoa ho an'ny
fanatsarana ny fiainam-bahoaka ty fotony ho an'ny asa sosialy izay niresahana teo dia ny sosialim-bahoaka. Ianareo ato amin'ny commune Taindamba dia ho filamatra ho ohatra alainy tahaka, alain'ireo manodidina tahaka ihany koa, alain'ireo olona izay mandalo aty aminareo tahaka izao zavatsoa nataonareo zao. Ary mino sy matoky aho fa ianareo izay mivezivezy ihany koa ka efa afaka amin'izany fangerena kalamanjana izany dia ampianatra sy anentana anaitra ihany koa ireo commune rehetra izay andalovanareo ka mbola tsy afaka amin'izany fomba ratsy izany. Ianareo ihany koa no ampita amin'ireto zanatsika marobe ireto, zanatsika izay ho avy ny firenetsika izay dimby isolo atsika amin'ireto toerana hipetrahantsika reny ndray andro any. Ianareo mpanabe izay mitarika an'izy ireo moa dia angatanay ihany koa ny ampitan'izany fahaizana izany, ataoko fahaizana izany satria toetra tsara, toetra soa ahafahana mampandroso, ahafahana mitondra fahasalamana. Ka dia ho raketiny tantara araka ny voalazan'ny Andriamatoa ben'ny tanàna teo hoe vao miditra averio izy izay ato Taindambo dia hafa ny fomba amatarana hoe ay ato Taindambo tsika na maizina ara ny lalana. Ka dia afaka amin'izay ngamba fa ho tantara ilay ataonareo hoe filagna na inona izy teo iny guérilla. Afaka dia ho tantara ho an'ireto zanatsika reto, ho an'ny faramandimbotsika izany fomba izay natao taloha hita fa tsy tsara izany fa dia miaina amin'ny rivotra madio isika satria izay ihany koa no tontolo iainana azahoantsika fahasalamana, ahafahantsika miasa manatanteraka ny adidintsika isa-tokantrano ary koa asa izay ahafahantsika mampandroso ny commune, ny faritra izay adidintsika tsirairay avy. Mino sy matoky Andriamatoa préfet, Ramatoa secrétaire général ny faritra fa dia araky ny voalazany rehetrarehetra teo hoe ho modely ianareo ary ianareo koa angambany nataoko hoe faritra voalohany miala amin'izany fangerena kalamanjana izany. Raha iray volana lasa izay nandeha isika nankalaza ohatr'izao tany Soahindrana dia iray volana tao aoriana isika eto sahady. Dikan'izany isaky ny iray volana ianareo ato amin'ity faritra ity dia ho afaka amin'izany fangerena ankalamanjana izany. Izay no irarianay arangatanay aminareo. Misy moa ny fanomezan-toky izay nataonao teo Andriamatoa préfet, mino sy matoky izahay fa rehefa miteny farany manko dia somary manamafy izay voalazany teo aloha ary mandravona ihany koa ny voalazanareo rehetrarehetra. Mino izahay Andriamatoa assistant parlementaire fa miara-misalay aminay ianao ampita ny asa soa anao an'izany sosialim-bahoaka zany amin'ireo olona izay mifidy anareo taty fotony. Ko dia aleo hery ary fa ifanometanana isika ahafahantsika manana firenena madio. Izahay tonga izao moa zany dia iraky ny gouvernementa, misy olo-toerana ihany koa ny gouvernementa ary ny rahan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina. Izy manko dia anisan'ny champion voalohany raha tsy teny araky ny lazain'ny Andriamatoa coordonnateur national ny Dioranoasy teo, champion voalohany ny filoham-pirenetsika satria izy no nanao fanambarana ampahabe maso fa vonona anampy ary anentana ihany koa ny vahoaka malagasy amin'ny felana amin'izany fanapariahana tay eny Kalamanjana izany. Ho afaka amin'izany tokoa isika
amin'ny taona 2024 izay taona ny faritatsika mianakavy afahana amin'izany. Tsy mora izany fa raha mandeha ohatr'izao dia matoky izahay ao amin'ny ministera fa ho todsoa izany fotoana iritsika mianakavy izao. Betsaka ny fangatahana teo, nanao Andriamatoa lehibe ny Fokotany, nangataka ny ben'ny tanàna eo amin'izany fametrahana rano fisotro madio izany. Vonona ny ministera hanampy anareo ary hifanometanana amin'izany fanapariahana ny rano madio izany. Izany raha tao koa no fanamby napetraky ny ministera io. Eto moa za dia manambara amintsika fa isoa hindrana zany dia atsoatsy dia hovatsiny ny ministera ny rano ny fanadiovana sy fidiovana rano fisotro madio. Vola madidio ny fitondram-panjakana no anatanterahana ny asa. Ko dia minitsy matoky izahay Andriamatoa ben'ny tanàna, Andriamatoa ben'ny Fokotany fa dia hijery zay ihany koa moa ny antom-pisin'ny taleparitry ny rano aty aminareo mba akaikikaiky anareo ahafahana mijery miaraka ahoana ny fomba fanatanterahana an'izany asa izany. Ko dia eto am-pamaranana dia miarahaba antsika rehetra ny tenako ary misaotra anareo rehetra amin'izao asa lehibe ny tanterahanareo eto amin'ny commune Antaindambo izao. Ho afaka amin'ny fangerenan-kalamanjana tokoa ny faritra Matsietra ambony. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Dia misaotra Andriamatoa Ministra isika vahoakan'ny Taindambo amin'izay teny fanomezatoky sy firenena ho antsika izay. Dia mbola misy koa fanolorana pinsa marika ho an'ireo mpiantsetra mpitarika mahomby vaovao eo amin'ny sehatry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana. Ka asesitsika izy ireo ho hitan'ny vahoaka, ianareo vahoaka zany dia ahita maso fa akasitra atsika ireto ampitarika itsika ireto. Ka ny voalohany amin'izany dia miangavy anao zany Andriamatoa préfet, fa ianao zany dia akasitrahan'ny firenena, akasitrahan'ny vahoaka ary atsanganay ho champion an'izany resaka. Dia Ramatoa Ministra, l'izy dia fanamariana misoratra hoe WSSCC, zay nilazaiko teo hoe izy no mamatsy vola an'ity FAA sy ity diranoasy tika. Dia arabaina manokana ianao amin'ny anarany zany ny vahoaka malagasy, fa Ramatoa Ministra manao azy amin'ny anaran'ny fanjakana. Apetraka ho champion ianao Andriamatoa préfet amin'izao etsika mateidera nataonareo izao ary mamporisika ho bebe kokoa ny vita dia ho faritra afaka amin'izany fangerenan-kalamanjana izany, faritra Matsietra ambony. Dia torak'izay koa Ramatoa secrétaire général, tsy hoe mijery tavan'olo zay fa misy efa natsangana taria sohindrana, dia efa tsy azo atsangana indrotsy iny fa ndray mandeha any mitsangana amin'ny fiainana. Tsy zay misy solotenan'ny ministère amin'ny fahasalamana to malala ny dikan'izay. Ramatoa secrétaire général ny faritra dia misaotra ary manantena ny bebe kokoa no avy fa efa heninareo le tanjonsika hoe faritra voalohany ianareo hiala amin'izany fangerenan-kalamanjana izany. Efa tany izy. Andriamatoa ben'ny tanàna manandritra anao champion zany izahay satria ianao tokoa modely sy filamatra miaraka amin'ireto vahoakanao ireto. Mitovy anarana amiko koa moa ianao dia arabaina manokana. Ny adjoint au maire Razanakolona Marolay Richard, ao izy? Ya.
Nekaneka dia itoy ary aharitra tsy hiverina amin'ny teo aloha ka ahazo an'ilay rivotra ohatrany hoe fahafantarana ny taindambo fa rivotra madio indray zany zao dikan'izany zany a mila mitazona an'izao fomba izao zany isika hatramin'ny farany. De misatranao ka izao a fantatrao fa be dia be ny andraikitry madame ministre mety vizana izy ka ity zany a no ameny madame ministre farany a atsona zany a Randria Masindaza Roger Andriamatoa ben'ny tanàna azafady président fokontany ny taindambo manao ambay tsara manao tsara eto zany misy natao hoe fokotany manao tsara fokotany manao tsara zany a dia nanao tsara tokoa ianao fa dia misaotra betsaka anao ihany koa moa tamin'ny fanentanana fa dia hoe miezaky ny manatsara raha ny lavapiringa enitsika ny tantarainy sy ny tany sainy teo a dia maro isan-karazany tsika zany miezaky ny manatsara foana ao arinany ity felana amin'ny fangirena kalamazana ity miaraba ya arabaina zany ianao a ya de izao zany a aleotsika mba miara-miasa amin'ny madame ministre atsona etsy daholo tsika tolotro anao ngamba ny an'ny Andriamatoa solombavam-bahoaka aloha misaotra ramatoa ministre amin'izao nazahoana ny champion amin'ny tay miparitaka ato agnatin'ny district ny Laranginy zao amin'ny ady amin'ny tay miparitaka ka eto Taindambo namezanao azy ka amin'izao zany a ohatsika vahoaka eto Taindambo ho anareo eto dia mariny sabatao Taindambo koa atsika fa efa niady amin'ny Taindambo ny agnaran'ny commune Andriamatoa ben'ny tanàna tay miparitaka no tokany ialana eto dia mba asa ny agnovana ny agnarany amin'ny manaraka fa dia mivoriana reo conseiller ovao ny agnarana hatreto ary lazao amin'ny membre ny gouvernement ramatoa ministre fa mba tay ova agnarana raha azo atao misaotra rao Secrétaire général ny faritra dia mitenako zany sisa vitany anaranao moa andia njaka Marie Sabine ametsika tehaka mafa izy nanentanantsika teto champion koa izy fa zay netiko moa zany fa misy solotenan'ny ministèren'ny tontolo iainana koa miaraka zany hoe miara-miasa daotsika rehetra dia ngamba atao hoe totseo madame Fanja ianareo sy tata zany no manolotra andreo fakasitrahana ny mpiasa amin'ny fahasalamana ireo izao koa no ahitanareo fa miara-miasa ny eo amin'ny gouvernement fanolorana ny saina ataovindray ary zay zao ary dia tonga amin'ny fotoana fanolorana saina faneva ONG miaro-tsoa makany amin'ny commune andalina koa hiatrehana ireo fanampy vaovao eo amin'ny fidiovana sy fanadiovana ampaharitra ny kalitao eny atoko araka mivolaza dia dingana fotsiny any zao ataontsika zao e ny fidiovana sy fanadiovana tsy vitandray andro tsy tao anatin'ny 5 volana na 9 volana ngambo zay no ahafahana hoe tena ho afaka tanteraka ary tsy isy tsony zany fa miverimberina eo dia eto zany ty faneva ity a ho atolotra ny commune ilazana amin'ny commune sy nareo eto amin'ny commune Taindambo Andriamanontolo fa mila mitohy ny hetsika
satria mba nadinodino a ndraindray a misy zavatra be deaibe mbola miandry mba hampaharitran'le izy dia atolotray a ny commune le izy a amin'ny alalan'ny ramatoa ministre toko. Sotra betsaka amin'ny faneva fa dia ho atolotry ny commune moa zany izy ty. Andriamatoa ben'ny tanàna dia manolotra n'ity faneva ity izahay. Mariky ny fialanareo amin'ny fangerena Kalamanjana ary anamariana ihany koa ny fanohizana ny ezaka araky ny resahany Andriamatoa tompon'andraikitry ny miaro-mitsoa teo hoe dingana voalohany izao vita izao. Dingana voalohany fa mila fitohizana satria izany fahadiovana sy fidiovana zany a dia asa isan'andro, asa andavanandro ka tsy maintsy atao foana zay hanatsarana an'izany mba ahafahana manana tanàna madio maharitra. Sotra to. Monsieur le maire, mila vakinao ho an'ny vaoaka zany ny soratra. Tsara zany Taindambo, commune afaka mitay miparitaka, commune sans défécation à l'air libre. Open défection free commune. Région Haute-Mathiatre, ministère de eau et de assainissement, fonds d'appui sur l'assainissement ONG Miartso. Vita ny fitsidiana ny stand dia fitsidiana tanàna afaka mitay miparitaka ato amin'ny commune ny Taindambo. Dia amin'ny famarana indray zany dia fanokafana ny tsangam-bato manamarika ny commune Taindambo afaka tamin'ny tay miparitaka tanteraka. Dia ny amin'ny anaran'ny vahoaka ny Taindambo dia manasa atsika manam-pahefana rehetra ny ramatoa ministra, ny sinétra saminy, ny préfet, ny Fianarantsoa, ny avy ao amin'ny région, sika avy ao amin'ny district ato anatin'ny Haute-Matsiatra, ianareo tanaparitra rehetra, ny ben'ny tanàna ato anatin'ny Haute-Matsiatra zay tonga nanotrimento, ny taleny sekoly, ny chef zapy, ny chef koktamy, ny ray aman-dreny ary isika mpiara-miasa ato amin'ny commune dia ny ben'ny tanàna lefitra sy ny conseiller dia hiaraka hiala etaeta ao amin'ny CEG ao amin'ny salan'ny CEG ry amin'ny farany sisindrindry ery. Tsy adino koa ianareo mpanao gazety asaina manokana hiaraka hiala etaeta aminay rehetrarehetra. Eo ihany koa ny ONG Miartsoa. Tsy adino ihany koa mananga manokana ny ray aman-dreny avy ao Vangaindrano. Eo ihany koa ny tsy adino ny dia amin'izao zahay dia afaka mijoro fa tena afaka amin'ny eo antsika ny tsy adino ihany ny afaka mitay miparitaka dia ireto zany fitaovana miara-miasa amin'izany. Andriamatoa assistant parlementaire ohatra zany ohatra io fa tsy le asa tsy kely ohatra kelikely ihany ohatra fa ngamba mety tena izy ty zany lehibe ty tena norme ty ty lehibe sotranareo mazava ty fitaovana terany CSB zay ngamba votoana vola ngamba ty rano ny fafa
Arabaina daholo ary nareo. Atodray monsieur le président mpitarynareo ato inandoko Fokotanina Ambalasatra misy tanàna valo ambin'ny folo ao tokantrano raika amby enimpolo amby zato dia taloha zany kabinet 5 tao fa amin'izao ankehitriny izao zany 4 amby enimpolo amby zato ny kabinet hitao ny olona andeha tapahasa tokantrano amin'ny 5 amby 10 ao fa amin'izao moa le izy dia afaka manontolo tamin'ny fandrahoana Kalamanjana fa manana kabinet daholo ny olona misy ponina ao amin'ny 20 ny Fokotanina Ambalasatra dia eo moa karazana fitaovana ampiasaina raha amin'ny alina zao no mangeho dia somary misy mipetraka ny kabinet dia pino fa sao dia makay zavatra sisany ao moa savony anasan-tanana dao moa tsy aveo le izy dia efa fixe ao kabinet izy dia ty no fadiovana Misaotra monsieur le président fa meva hoko na champion ministre champion. Dia mirary soa antsika aby. Dia tonga ny fanairana dia niezaka ny ponina navita kabinet 3 amby 20 amby zato toerana fangirenana tanohinana manararaotra misy saotra ny taletsekoly rehetra fampianatra rehetra mpianatra tsakanavaka tovana zay am'izao fa entana tsara ny tsy verina am'izany saotra amin'ny anaran'ny commune Taindambo reo zavatra vita avy aty amin'ny tanàna reo 3 amby zato tao anatin'ny tao anatin'ny ty le zavatra fitaovana vaovao ampiasainareo manara-penitra tsara tsara ohatry fantatry Ty fotsiny ny azavay. Ty moa zany indrindra ny tanàna amin'ny Fokotany Sevaina zany misy 420 dia ny tokantrano ao misy 220 sy 300 dia ny kabinet talohan'ny fanairana zany 220 dia ny kabinet vaovao zany misy 5 amby 90 amby zato dia ny madio azy sasana 10 amby 20 dia nisy fila moa zany taloha toeram-pangirana taloha voadio zany 7 amby 20 dia nefa voatrandraka amin'ny 7 amby 20 sy ireo zany 2 dia nisy any komity mpiara-miasa agnatin'ny Fokotany Sevaina io zany dia miany agnatin'izay zany 4 amby 20 sy arivo 5 amby 90 amby zato dia firy ny tanjona enjehanareo zao mieritreretiny Satria ato misy tokantrano 220 sy 300 kabinehanareo selanela selanela dia miezaka amin'io zany fandatratrarana afaka raha ivolagna faran'izao zany dia ho tratrarantany dia mino fa ho trasy tena efa betsaka ty na tratranyelanela mirary soanareo sy vaina be le eny sisy Fokotany Taindambo akory Fokotany Taindambo akory areo ato fitsipitina amin'ny madame ministre mahery moa fa tena ambany be loatra tanàna zany 3 dia tokantrano 9 amby 300 kabinet taloha 7 amby 50 kabinet am'izao 2 amby 20 sy 300 dia kabinet 2 amby 20 sy 300 zany azo sasana zany raika zany vitavatra somany zany toeram-pangirana taloha zany 2 amby 70 dia madio izy am'izao voatrandraka am'izao zany komity miasa an'izy zany raika miasa mifanadina dia ponina 9 misy zany lasitra anazy izao zany foana dia teny sonjo iny zany hoe le
dia toeram-pangirana kalamanjana teo aloha zany navadiky ny zareo natao fambolena dia namokatra n'izao sonjy izao zay ny zavatra nisy raiky amin'ny dimampolo zany a rehefa mipetraka amin'ny kabone dia amin'izao izy a mbola manara-maso foana hatrany hatrany zany fa tsy mijalona mihitsy Sautranareo fokotany tainamo. Ohatrin'ny Ohatrinao ny sonjy tamin'ny alaiko izy telo zany. Tiaka mampisa fa lasa Fistena tanana. Tsy ray ihany. Ray ihany angamba dia manana tompoko io. Zavazava Any ny kabine, anao? Faly rabanao. District Lalangina ny Pipipen Lalangina. Dia tia ny fampiasana ny lavenina rehefa avy mivoaka na mangery ato zany dia tonga dia tsy maintsy mandraraka lavenina kely ato rehefa Firy mètre izy ity zany eo amin'ny 5 mètre 5 mètre entaka misy Mangarap ay? Ay, so ndray le système. Nampiavaka taty Taitabo zany dia ohatran'ny rahina mihitsy zareo ny hoe atao bitao daholo ny fanasatana. Zareo moa isy le Taitabo. Dia zareo zany nahita hevitra mihitsy taty Taitabo hoe antaony antsika ary atao bitao daholo mba mampateza ny izy dia komity teto amin'ny Taitabo mihitsy namorona zao zavatra zao tamin'ny miova eo any efitraneo ihany koa misy dosy kaikineo ihany ka manahitany io arabaina tompoko Miang sarsar manau fadi Ay, le rampa na satana. Ay, le lavenna. Firar kalavenna kely hoe ampianarana zany hoe atao ahoana le fampianarana ny kalavenna. Sotra tompoko. Sotra. Apetao le sara. Eto izay mianakavy tompona andraikitra isan-tsokajiny miara mitokana an'izao tsangambato izay anamariana fa niala amin'ny fangerena Kalamanjana ity commune Taindambo ity ary izany moa dia napetraka ihany koa mba ho hitan'ny rehetra fa tokony hitohy ary aharitra
izany fomba amam-panao izany. Tapaka ny riban di mirara miteka tsy kevoaka ny Taindabo e. Micro. Ovakitsika vetivety ny soratra ato a. Taindambo commune faharoa madio. Afaka tanteraka amin'ny taim-paritaka eto amin'ny faritra Matsihatra ambony. Tompondraharaha ny commune sy ny vahoaka ao aminy. Mpiara-mombonantoka ministeran'ny rano ny fidiovana fanadiovana. Faritra Matsihatra ambony, district Lalangina, coalition Dioranoche, FA Madagascar, ONG Miarintsoa sy isika rehetra izay manatrika eto. Eka! Misaotra ny Ramatoa Minisitra tsika voakany Taindabo ato anaty district Lalangina. Zava-dehibe eo any commune sy eo any district izao sangambato lehibe manan-tantara. Tsy maty koseny ty Ramatoa Minisitra any amin'ny zafiafy fa 100 arivo amagny am dia mahantadito fa ianao no nametraka vato fezoro amin'ny fahadiotana amin'ny fialana amin'ny taim-paritaka atao agnatin'ny Otomasiatra Lalangina ary ny commune Taindamo. Makasitraka makatela Ramatoa Minisitra. Mahakasika ny ministera izay sahalina moa dia iarahantsika mahafantatra fa ny tanjona ao anatin'izany dia ny fanapariahana ny fanomezana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka malagasy rehetra, dia ny fametrahana foto-drafitrasa mikasika ny fanadiovana sy fidiovana. Iarahantsika mahita zao zao eto amin'ny commune Taindambo isika faharoa ato anatin'ny districtn'ny Lalangina zany no afaka amin'izany fanaovana maloto ankalamanjana izany. Zava-dehibe tokoa izao satria fiara-mientana rehetra. Tao ny tompon'andraikitra izay afaka nandresy lahatra ary naharesy lahatra. Tao ihany koa ireo mpiara-mombonantoka rehetra izay nafahana nanentana sy nanaitra ny vahoaka taty fotony amin'izany fialana manao maloto ankalamanjana izany. Ny faharetana izao zany no dingana manaraka no tokony ho tandrovana sy hojereny ny be ny tanàna sy ny lehibe ny fokontany aty manodidina. Raha mahakasika amin'ny faritra atsimo dia iarahantsika mahita fa miezaka hatrany hatrany ny fanjakana. Eny ara fa na dia tsy ampy ny rano araky ny toetrandro izany, satria ny toetrandro ny toetany no mahatonga ny faritra atsimo sarodrano. Ny fanjakana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka aminy dia mametraka vovon-drano, mametraka n'ireny forage ireny. Marina fa raha tamin'ny herintaona izay dia nanavao forage miisa 270. Amin'ity taona ity izay dia niezaka zany hoe nanomboka tamin'ny faran'ny taona izy io tamin'ny volana Desambra tao dia efa natomboka ny asa. Misy eo amin'ny 700 ihany koa ireo forage izay avozina ary misy ny vaovao dia natao 70 aloha amin'izao isaky ny faritra Anosy, Androy, Atsimo andrefana. Ny faritra Atsimo andrefana tsy dia mametraka olana fa raha eo amin'ny 70 ny forage natao dia nahitana rano avokoa izany. Fa tao amin'ny faritra Androy no nahitana olana satria izay toerana lavahana dia tsy ahitana rano. Raha 70 no tanjona dia mbola eo amin'ny 15 no nahitana rano. Fa miezaka hatrany hatrany izay mametraka an'ireny foto-drafitrasa ireny.
Unoa Njamera commune Taindambo. Inona avy ny sakana sy mety zavatra nanahirana nandana tanterahanareo an'ity commune ODF ity? Ny sakana lehibe aloha zany dia teo amin'ny toe-tsaina satria ny olona zany misy manana toe-tsaina hoe tsy mitahiry maloto fa tonga dia manary azy any ankalamanjana. Zay zany ny tena sakana lehibe zay toe-tsaina zay. Ary ny ezahana zany nandresy lahatra ny olona hoe lasa miverina any am-bava io maloto io raha ohatra ka tsy tehirizina amina toerana anankiray. Resy lahatra ihany moa zany zareo tamin'izay fotoana zay. Inona ny tena nandresy lahatra ny zareo tao anatin'izay fandresen-dahatra nataonareo anazy zay? Ny tena naresy lahatra ny zareo zany nisy fotoana taty amin'ny commune be da be ny olona voan'ny Bilharzozy. Dia nasavaina tamin'izareo hoe antony mahatonga an'io Bilharzozy io dia noho ny fiparitahany maloto be loatra. Dia nazavaina zareo koa moa zany hoe ny jerefa ny rano izay sotrotsika satria ny ankamaroan'ny ato amin'ny commune mbola misotro rano amin'ireny rano. Dia nazavaina zareo hoe raha ny olona any ambony any no manao maloto eny amorona eny amin'ny tanety dia hoentin'ny orana dia makany amin'ny rano. Dia izay no anisany hoe naresy lahatra ny zareo zany tamin'izay fotoana izay. Azafady mba afaka tenenao hoe firy moa zany ny fokotany ato anatin'ny commune misy anao? Misy enina zany ny fokotany ato misy tanàna 70 ao anatin'izay fokotany enina zay. Ny isan'ny tokantrano ary firy isan-jaton'ireo efa manana ireo trano efa manana lavapiringa? Ny isan'ny trano zany eo amin'ny 700 trano mahery kely eo zany ny isan'ny tokantrano ato. Dia efa 100 isan-jato zany manana lavapiringa daholo. Sotra betsaka tompoko. Sotra tompoko.